Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Logité. Bonjour, je suis Tika Tiaby, manolotra anao ny Logité. Bonjour. Sardine trésor. Manomboka ny Logité miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Charbon bon manolotra ho anao ny Logité. Charbon bon, madio, mateza, mora ampiasaina. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Talata fafito amby roapolo ny volana novambra taona 2024 miarabantsika indray tompo klasy tompoko vavy asainao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ampitomboina ny isan'ny mpitandron'ny filaminana hiasa ao amin'ny rampitso manoloana ny fivoan'ny valim-pifidianana. Rola voasambotra noho ny resaka halatra fiara. Fampirahalahy iray tampo ihany koa no niady ary niafara tamin'ny tsindronantsy tao Ambohimanabe Antsirabe. Lafin'ny fahasalamana tsy mitsatra ny mitombo ireo marary vokatry ny valanaretina kitrotro eto amintsika eto anatin'ny herinandro vitsy izao manoloana izany manao antsoava amin'ny tokony hanaovana vaksiny fanefitry ny kitrotro ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Any ivelany olona fito namony ainy vokatry ny asa fampiroroana ny tranga tany Somalia. Ankafaliana indray tompo klasy tompo vavy no itsidena ny tokantranonao amin'izao alina izao ary anasananao ampanajana anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ankatoko ny fivoan'ny valim-pifidianana ofisialy fidiana voalohany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena izay raha teo no isan'ny songadina ao anatin'ny alahonina androany. Mitodika eny amin'ny fitsarana avy-malam-panorenana avokoa ny tsirairay androany sy rampitso. Ny alarobia izao no hanomeny vokatry ny fifidianana ofisialy sy andrasana ny didim-pitsarana manoloana ireo tsy fahatomombanana maro izay tsikaritra nandritry ny fifidianana ity androm-panjakana ity. Didy feno fahendrena no andrasana amin'ny HCC satria tsy mendrika hiverina anaty krizy vaovao intsony Madagasikara matoa andateny ny Logité. Nanambara ireo mpanara-maso ny fifidianana avy amin'ny fiarahamonim-pirenena fa afapo tamin'ny fanatanterahana izay fifidianana natao tamin'ny fahafito ny volana novambra teo saingy nisy ihany ny tsy fahatomombanana izay tsikaritra. Tao anatin'ny fanambaran'ny filan-kevitra ny filaminana eo anivon'ny vondrona afrikanina ohatra no nanentana ireo izay tsy afapo tamin'ny fifidianana mba hanatona ny fitsarana mahefa ary tsy hivoana amin'ny lalam-panorenana miaiky ny fisiany tsy fahatomombanana ireo vondrona ireo. Manaraka izany niantso ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana mba hamoaka ny didy ampahamarinana ny fiombonana ny fiangonana kristianina eto Madagasikara ary nanentana ireo lehibe ny antoky sy fikambanana mba hampitony ireo olony ny FFKM. Manohy ny fitakiny sy ny hetsika eny Ambohidahy ihany koa nefa ny vondrona ireo kandida sy ny hetsiky ny fanorenana ifotony miaraka amin'ireo olom-pirenena. Miantso ho an'ny fahendren'ny HCC amin'izay didy ho avoakan'izy ireo. Tsy aivina fa maro ireo fitoriana izay mipetraka eny amin'izao fotoana izao ary andrasana izany fanapahan-kevitra manoloana izany. Taratry ny tsy fahatomombanana nandritry ny fifidianana ihany koa ny mbola nampiantsony ireo loholona ny Prime Ministre Ntsainghy Christian sy ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta ho eny amin'ny antemeran-doholona ny alatsinainy teo. Tamin'ny fotoana io no nanehoana ireo tsy fetezana izay hitan'izy ireo taratra. Manoloana ireo no iandrandran'ny tsirairay didy feno fahendrena avy amin'ny mpitsara ao amin'ny HCC ny alarobia izao. Nanao fianianana fa hanatanteraka antsakany sy andavany ary amipahamendrehana ny andraikitra tolotra azy eo amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Tsy andany na amin'iza na amin'iza fa andray fanapahan-kevitra ankalalahana ka ny fanajana ny lalam-panorenana sy ny lalàna manan-kery ary ireo foto-kevin-dehibe raiketiny no hanibaiko azy amin'izany ireo mpikambana ao amin'ny HCC. Manampy izany ihany koa ny fianianana hitandro mandrakariva ny tsy ambaratelo ny diniky ny fitsarana
ho sarotra nefa ny hanaiky ny didy izay ho avoaky ny fitsarana avo ny lalam-panorenana saingy tsy misy ambony lalàna ny tsirairay. Iarahana Matsiaro ny efa nanekena ny didy izay navoakany tamin'ny 25 ny volana Mey nametrahana ny governemanta iombonana sy ny fandrosoana any daty mpifidianana. Tsy mendrika ny hiverina anaty krizy vaovao intsony Madagasikara. Mazava ho azy ho an'izay rahampitso izay dia nisy ny fepetra manokana ho an'ny fitandrona ny filaminana. Ivoaka rahampitso ny valin'ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena nanambaratra izany ny prefekturan'ny tanàna fa ampitomboana ny isan'ireo mpitandron'ny filaminana ho amin'ny rahampitso eto Antananarivo sy ny manodidina. Raha antsika ny fanazavana mikasika izay. Ho amafisina ny fitandrona ny filaminana rahampitso Alarobia ny prefekturan'ny tanàna Antananarivo. Ampitomboana avroeny ireo mpitandro ny filaminana iasa amin'ny hoandro io ary aparitaka manerana ireo toerana ayaina isin'ny korotana izy ireo. Tanjona ny tsy isin'ny korotana izay mety hitarika hatrany amin'ny fandrobana sy fanararotana ireo tranombarotra isan-karazany eto Antananarivo. Eo amin'ny manodidina ny ACC rehetrarehetra iny ny dispositif anti-piazma mipetraka automatique iny aty Analakely, Behoririka sy ny namany. Zay zany dispositif rahampitso tsy azo anaovana fihetsiketsehana manodidina ny ACC rahampitso. Ny andalambe tsy azo anaovana ny tsisy fihetsiketsehana azo atao mihitsy rahampitso. Surtout andalambe zany tsena tsy azo atao mihitsy. Ankoatr'izay dia niantso ny rehetra mba ho mailo ny prefekturan'ny tanàna rahampitso mba handray fepetra mialoha sy hiara-iasa amin'ireo mpitandro ny filaminana. Tsy mazava ho azy izy ny fisamborana. Izy ny fisamborana ary izy ny poursuite ohatran'ny infraction rehetrarehetra zany fanakorontanana ny filaminam-bahoaka zany. Mazava ho azy fa ny famoahana ny vokatra ofisialy amin'ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena no antony izao fa namafisana ny fitandrona ny filaminana izao. Etsy ankilany kosa manoloana an'izay fotoana rahampitso izay dia misy hatrany ireo maneho hevitra. 420 raha mialohan'izay nefa misy amin'ny fikambanan'ny olom-pirenena no milaza ho tsy mahatoky loatra ny HCC. Iray andro mialohan'ny voan'ny voka-pifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany nanao fanambarana ny jama na tanora ho avy ny Madagasikara fa tsy mahatoky ny HCC. Milaza ihany koa izy ireo fa hitory ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no ireto antony manaraka ireto. Fandavana itsara izay mialohana ny andininy 520 amin'ny 100 amin'ny lalam-pahamaizana tamin'ny 520 aprily 2024. Zato mpitsarana maneho taona lalam-panorenana andininy 420 amin'ny 100. Fampiarana didy mpitsarana diso izay tsy mifanaraka amin'ny andraikitry ny ACC. Ny korotana nateraky ny tsy fanambarana arabaky teny dia fanapahan'ny ACC. Midika ary ve zany fa hitsipaka izay valim-pifidianana misy eo ny jama? Zany koa tsy midika hoe anaiky na tsy anaiky fa nenay moa tsy dia hoe ametraka be loatra hoe tsy maintsy zao no zavatra izy kosa. Fa mba manao antso avy zay manoloana le zava-misy rehetrarehetra. Ny ametrahana ny fitoriana zany anio sy amin'ny fotoana izay mamety anazy fa tsy ho taraiky. Fa ho ampalalana ny aina aman-jery sy ny vahoaka malagasy ary izay. Isan'ny tondran'ny jama fanakianana ihany koa ny seni noho ny tsy fahatomombanana tamin'ny 7 novambra teo sady tsy mangarara ny fifidianana ho izy ireo no tsy nandraisan'ny rehetra anjara. Inona indray ny takalon'ny vola be nomeny communauté internationale anaovana fifidianana amboletra izay hitako fa mampisavorovoro ny malagasy. Mangataka izahay anaovana fanadihadiana manokana na audity mahakasika ny seni ary andraisana fepetra entitra mifanaraka amin'izany. Tsy te handova korotana ny jama manoloana ny toetra ara-politika amin'izao fotoana ary manahy ny ho avy ny Madagasikara ka miantso ny Praiministra handray andraikitra sy fepetra entitra faran'izay aingana. Tsy resaka vaovao politika intsontsika aorian'ireo dokam-barotra eto fa vaovao ny trangam-piarahamonina sosialy sy maro samihafa. Vaovao ny trangam-piarahamonina tovolahy roa no voasambotra ny mpitandro amin'ny filaminana noho ny resaka halatra fiara.
milaza fa hividy fiara izy ireo ka mandritry ny andrana no anararota ny hitondrana ny fiara mitsoaka tsy vitan'izay fa mitaky vola 30 tapitrisa ariary izy ireo ary mandrahona ny akakery ny zanaky ny tompon'ilay fiara. Tovolahy miisa 2 7 sy 7 taona no nilaza fa hividy fiara 4x4 Mercedes ML 320 CDI. Taorian'ny fifampiresahana tamin'ny tompony dia raikitra fa hovidian'izy ireo ny fiara ka indroa mandoa no anefan'izy ireo ny vola. Teny amin'ny lalam-baovao tsara sotra Ivato ny toerana ny fanarahana fa anaovana ny andrana. Tsy nandeha ny tompon'ny fiara tamin'io saingy nandefa soliteny. Le olona milaza ny hividy fiara no nitondra saingy rehefa lasa lavitra dia nilaza ny solitena ny tompona fiara fa ampy izay ny fanaovana andrana. Samy hidina izany fa hoe hifanolo-toerana. Saingy vao nidina ny fiara ilay solitena ny tompona fiara dia lasa nentin'ireo milaza hividy ny tsoaka ny fiara. Nanambara ihany koa ilay olona very fiara fa mandrawana azy amin'ny alalan'ny SMS ireo olon-dratsy ary milaza ny akankeriny zanany raha tsy manome vola 30 tapitrisa ariary. Nandritra ny fikarohana nataon'ny polisy hita teny Ivato ny 20 novambra teo ilay fiara very ary efa naverina amin'ny tompony. Efatra andro taorian'izay izany hoe ny 14 novambra kosa no voasambotra izy roalahy. Ny iray tratra teny amin'ny 17 hektara tokony tamin'ny Enora Sasamaraina ary le faharoa voasambotra teny Ivato tokony tamin'ny 3 ora folakandro. Samy nahiditra bonja vonjomaika izy roalahy. Piralahy iray tampo kosa no niady ary nefara tamin'ny Tsindronantsy tany Ambohimanabe Antsirabe. Dia nantsy tsy latsaky ny folo no tamin'ilay vatan'ilay zokiny fialonany eo amin'ny mpiray tampo no heverina ho natonga niady teo amin'izy ireo raha ny fanadihadiana entiny Zoraben'Andrasana. Piralahy iray tampo 70 taona sy 30 taona no nifamaly ka niafara tamin'ny Tsindronantsy tao Ambohimanabe androany maraina. Dia nantsy 120 no hita tamin'ilay zokiny izay voaterina hiditra hopitaly aingana no niratra mafina azo azy. Eo amin'ny mety tamin'ny fitsasany teo ngamba ka io zany fefy moa ny tanàna zareo zany fefy hazo. Izy efa niosina raha tamin'ny tany teo zany no hitan'ny olona dia misy ino izy ity zanaky ny mpianada ihany koa moa zany zay namonjy azy teo zany izy efa mitsirara amin'ny tany zany niditra amin'ny vavahady zany le zanaky ny mpiray-tampo ireo lasa namonjy an'le ray teo. Tao an-tranony ihany ny ray aman-drenin'izy roalahy ireto tamin'ny fotoana io saingy mbola nikarakara ny vadiny izay marary mafy ny rain'izy ireo ka tsy nahalala fa efa rafitrady ny famono mihitsy izy mirahalahy tao ambany. Efa misy nononony foana aloha izy roalahy zany hatramin'izay zany ohatrany tsy dia mahay miara-mipetraka io ray izay voan'ny tranga eto dia tsy mahita ny masony misy tsy mahita zany ny masony izy io dia tsy fantatra fa inona ny nononon'izy roalahy tao ny omaly angamba sa ny maraina teo io tsy fantatra zany. Ireo moa amin'ny mampiray-tampo azy zany dia mipetraka eo amin'ny rainy izany hoe nisy efa nisy fotoana zany tsy niara-mipetraka ry zareo fa ny ray tany Dego dia ny ray tao Morondava dia rehefa tonga teto moa zany dia ohatran'ny somary tsy fantatra hoe fampialo lasa manona eo mifampianta amin'ny ray aman-dreny zany izay ny tena problème androatra hoe fampianta amin'ny ray aman-dreny amin'ny zavatra amin'ny resaka gatypolitika izay zany mahatonga ny rondrony tsy mety misy fiafarana amin'izy roalahy. Efa eo ampelantanany ny mpitandro filaminana moa ilay rahalahy nanindronantsy ity zokiny ity. Eo amin'izay herisetra izay ihany fa herisetra mianjady amin'ny vehivavy kosa 700 ny vehivavy eto Antananarivo no hiarany herisetra raha araka ny fanambarana nataona fikambanana iray miady amin'ny herisetra mpahazo ny vehivavy. Iaran'izany hatramina vehivavy lehibe mihoatra ny 50 taona raha ny fanazavana anisan'ny vahaolana na roso hiadiana amin'ny herisetra mpahazo ny vehivavy ny fanomezana tantsorika ara-moraly azy ireo. Miisa 30 ireo vehivavy tonga manatona ity toerana fianoana iray ho an'ny vehivavy hiarany herisetra eto Andotam-Penakity androany. Ny 3 tamin'ireo vehivavy ireo no latsaky ny 20 taona, latsaky ny 50 taona kosa ny 20 hafa tonga tato. Ary mihoatra ny 50 taona ireo roa farany izay niatra ny fanolanana. Ny herisetra ara-batana sy ara-tsaina no tena mpahazo azy ireo raha ny fanazavana ary maro ny anton'izany tahaka ny mahazo ity renim-pianakaviana iray ity. Tsy mile dala vola zay tsy mikarama.
na teny na garoka dia mandeha daholo. Anisany vahaolana lehibe narosony ireo tompon'andraikitra mba hanampiana ireo vehivavy hiara-ny herisetra ny fianoana azy ireo, eo ihany koa ny fampahafantarana ny zony. Dia ny ataonay araka ny voalaza teo dia manao fitsaboana psikolojika zany andreo olona tratrindreo herisetra ireo satria ny fitsaboana ara-batana dia efa ataon'ny trano arzo dia zahay zany mikarakara momba an'ireo ary herisetra izay mbola araiky tapisaka na dia efa salama ara ny vatany fa mbola araiky tapisaka ao amin'ny any ireo herisetra izay ny anjady tamin'ireo. Nanomboka ny 25 novambra lasa teo ary mitohy hatramin'ny 10 desambra ho avy izao ny hetsika natokana hiadiana amin'ny herisetra. Misy hatrany ny fanomezana tantsorika ireo vehivavy mandritra izany. Vao ny fahasalamana kosa dia tsy mitsaha-mitombo ireo marary vokatry ny valanaretina kitrotro eto amintsika tato anatin'ny herinandro vita izao. Ankoatra ny eny amin'ireo tompom-pahasalamana miankina amin'ny fanjakana dia mandray tanana ireo marary amin'ny alalan'ny fanomezana ireo fanafody sahaza, amin'izay ihany koa ireo tompom-pahasalamana tsy miankina. Mbola anaovan'ny ministera Antsoava nefa ny tokony anaovana vaksiny ireo zaza latsaky ny herintaona tsy mbola nahavita izany ahafahana mampiena ny tahan'ireo olona marefo amin'ny valanaretina kitrotro. Hatreto aloha dia ny vaksiny ho an'ny zaza 9 volana hatramin'ny herintaona ihany sisa no misy eto amintsika raha ny fanadihadiana entin'ny rindra tahiry sy doda rahajarinjato. Hatreto aloha dia efa samy resy lahatra ny rehetra fa ny fanantona tobim-pahasalamana ihany no vahaolana manoloana ny firongatry ny valanaretina kitrotro izay tsy mifidy salatao intsony amin'izao fotoana. Mitaratra izany ny laharandava manoloana ireo tobim-pahasalamana miankina na tsy miankina izay tomefy marary hatrany. Ho an'ity toeram-pitsaboana iray eto amin'ny 17 hektara ity izao manodidina 500 isan'andro ireo trangana kitrotro vao mary ny mpitsabo. Izany dia malemilemy fotsiny, tsy fantatra hoe manina dia ohatr'izany mitomamany foana, tsy fantatra hoe ahoana fa dia ohatr'izay. Dia nakaty amin'ny dokotera dia lazainy fa hoe manomboka misy masaka ao amin'ny tendany ao. Zokony tsinona nefa vovoalohany dia masaka ohatr'izay ny tendany dia nitsindrona. Dia nakaty amin'ny dokotera. Ie, izay ny fiatombohany ozy izy. Sirop aloha dia tsindrona, izay ny nasaina natao. Rehefa sitrana tsara izay vao miverina manao vaksiny raha mbola tsy vita. Ao anatin'ny fifehezana ny fiparitahan'ny valanaretina kitrotro ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'izao fotoana, Antsoava ataon'izy ireo ny mahazava-dehibe ny tokony hitondrany ireo zaza 9 volana hatramin'ny herintaona hanao vaksiny miaro amin'ity aretina ity. Ho an'ireo efa nifindran'ny kitrotro dia tsy misy afa-tsy ny fanarahana an-tsakany sy andavany izay voalazan'ny mpitsabo no vahaolana hialana amin'ny mety ho fahasarotan'ny fitsaboana. Lohany lasaina rary voalohany dia ny lelany masaka. Fanafody avato ihany no haniny paracetamol dia tsy tadidiko ilay raha iny dia mitsindrona. 3 andro dia efa vita omaly mitsindrona fa marary ny tendany dia tiky miverina aty izy. Eo am-piandrasan'ireo vaksiny farana natevenan'ireo vaksiny fiandry efa nisy, izany hoe ireo vaksiny manana hiatrehana ny herinandro ny fahasalaman'ireny sy ny zaza ny ministera ny fahasalamana amin'izao fotoana. Ireo zaza latsaky ny herintaona ihany anefa no voakasika izay vaksiny izay. Ireo efa nahavita soamantsara ny vaksiny kosa dia ny fihinanan'ireo sakafo feno otrikaina tahaka ny vitamina A no isan'ny fiarovana. Ankoatra izany ny fitandronana fahadiovana sy ny tsy fifampikasoana amin'ireo efa tratrany tsy mikaretina mitarika ny aretina kitrotro. Pejin'ny herinaratra kosa ny angovo dia fantatra fa isan'ny nodiniana sy nangatana sy mavim-bahoaka nandritry ny firimbe ny tanterahana omaly sy androany ny mahakasika ny tokony ampidinana na anafoanana mihitsy ny subvention na fanampiana ho an'ny jirama. Ny lazany heviny manoloana izany ministry ny angovo androany nambarany fa tsy mbola azo iodivirana hatreto izay fanampiana ho an'ny jirama izay. Manazava misimisy kokoa momba izay ity fanadihadiana nataon'ny Sonia Andrenirina sy Kasa mbola manana ity. Tanjona hoy ny ministry ny angovo ny anarenana ny orinasa jirama hatramin'ny taona 2024 ka tsy andoavany fanjakana subvention na fanampiana intsony. Saingy hatreto tsy mbola azo iodivirana izay fanampiana ho an'ny jirama izay no ity farany mivarotra fatiantoka. Raha 520 ariary mantsy ny sara-pamokarana ny 1 kilowattheure, 400 ariary kosa no amarotany jirama izany amin'ny mpanjifa. Raha totaly dia tafakatra 5 sy 400 miliara ariary isa-taona ny banga noho io fatiantoka io.
antony tsy maintsy ilana ilay subvention avy amin'ny fanjakana ahafahana mampiodina ny orinasa jirama. Ankoatr'io no mariny minisitra fa tsy mitsahatra ny miena izay fanampiana ho an'ny jirama izay nanomboka ny taona 2024 mankaty no ireo ezaka maro natao teo anivon'ny orinasa. Raha 530 miliara ariary izany tamin'ity taona ity dia efa niena ho 530 miliara ariary kosa amin'ny taona 2024 araka ny voarakitra ao anatin'ny teti-bolam-panjakana 2024. Ka raha ohatra foanana zany le 530 miliara ariary zay subvention dia atsika no maminaviana hoe ina zany ny fepetra ho raisina ao anatin'izay zany hoe za tsy hakany toeran'ny mpamaty solika fa tokony ho fantatritsika voaka malagasy zany fa amin'izao fotoana izao dia anana ny mpamaty solika isika trosa zany hoe nanomboka tamin'ny volana jolay ka hatramin'ny zao novambra izao dia efa mifanarahana tamin'ny mpamaty solika fa amin'io subvention 2019 io no andoavana azy. Ka raha ohatra ho foanana io zany dia tsy maintsy ny sara eto mamokatra sy ny vidy ivarotana zany no ampifanandrifiana zany. Ao anatin'izay ezaka amin'ny fanarenana ny orinasa jirama izay dia nitanterahina androany tetsy ampandrinombo ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny planina amin'ny fanorenana fotodrafitrasa enti mamokatra herinaratra amin'ny sarany mora na ilay antsoina hoe PDMC. Tanjona napetraka amin'ny fisiny ity planina ity ny isitrahany 700 ny vahoaka malagasy herinaratra mora amin'ny taona 2024. Tsy boky fotsiny akory izy io na hoe vokatra fanadihadiana fa misy logiciel zany miaraka amin'izay dia ahafahantsika malagasy malio tena amin'ny fanadihadiana zay atao ary ny PDMC dia fitaovana anankiray tahakany izay fananantsika ihany koa izay nirahana amin'ny agence internationale de l'énergie atomique dia manana fitaovana maro samihafa zany tsika amin'izao fotoana izao fa ny tena lehibe indrindra sy ny ahafahana makafanapakevitra politika moa zany dia ity le PDMC ity. Isan'ny nanampy sy namajo vola tamin'ny famolavolana ity PDMC ity ny banky iraisam-pirenena sy ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana. Pejy ny fampianarana dia isan'ny fandarana samanoana ny tanora mpitarika ny ALI na Young African Leaders Initiative. Ho an'ny taona 2024 ampolo mahery ny malagasy nahazo tombotsoa tamin'izany, misy amin'izy ireo no misehatra eo amin'ny fandraharana na ihany koa ny asa-panjakana. Noraisina tamin'ny fomba ofisialy androany ary ireo tanora ny sitraka ny ALI ho an'ny taona 2024 ary nanatrika izany ihany koa i miaro soa rojo ravaka sy Dolphe Rakotiniaina. Erin'ny 70 ny tanora veto Madagasikara nisitraka ny fatsim-pianarana avy amin'ny fanjakana Amerikanina ho an'ny taona 2024, ny 20 tany États-Unis nahazo fatsim-pianarana Mandela Washington Fellowship, ny 70 nanatrika fiofanana ALI amin'ny teny anglisy tany Afrika Atsimo ary ny 5 nankany Dakar nanatrika fiofanana ALI amin'ny teny frantsay. Le fandarana asa ALI mihitsy zany no ohatrany hoe programme anankiray nentina hoe anampiana ny tanora mpitarika aty Afrika mba ho matiana kokoa amin'ny sehatra ny fitariana dia saika voakasika daholo ny sehatra rehetra satria nitsinjaraina osokajy 3 miavaka be izy ny voalohany dia eo amin'ny sehatry ny fandrarahana dia ny faharoa eo amin'ny sehatry ny fitantanana ny fikambanana tsy miankina na ny eo amin'ny sehatra tsy miankina rehetra zany dia eo koa ny fitantanana raharaha-panjakana. Isan'ireo nahazo tombotsoa tamin'ny Mandela Washington Fellowship Daniela, tovovavy 23 taona, manavanana azy ny tontolo ny fandrarana, manana azo fihinam-boa anarivony fototra izy any Analavory, ampiasaina amin'ny famokarana tantely biolojika. Tany amin'ny anjerimanontolo ny Nevada kosa no nahazo ny vatsim-pianarana. Tsy hoe akory hoe ampidirina ianao any amina université momba business and entrepreneurship dia hianatra business and entrepreneurship ary ho anana traika efa amin'izay domaine zay tsy izay le izy fa l'état d'esprit anao mihitsy no vaina ianao no lasa tsy mikaroka ianao no lasa mana esprit positif dia ianao ihany zany no tompony aona zany ny impact positif sa impact négatif an'iny zavatra nataonao iny rehefa tsy misy hoe zavatra garantie hoentiny omenanao na tolony ianao ankoatran'ilay formation. Tanjony aliny anoana ny tanora ho lasa aleo tena fa indrindra mba hiatsara kokoa ny sehatry ny fitantanana aty Afrika ka ahitana taratra izany avy eo ny lafiny ara-toekarena
ny demokrasia ary ny fangararana amin'ny fitantanana ara-panjakana. Noraisina tamin'ny fomba ofisialy androany ireo tanora mpitarika nandeha tamin'ny fandaran'asa ialy nandritra ny taona 2024. Ny miresaka iresampinana kosa dia nitrangana asa fampirona tao Somalia omaly. Olona 7 no namono vokatra izany ary 5 naratra raha ny fantatra dia ina ho tompona antoka tamin'ity raharaha ity ny Islam Shebab. Olona 7 no namono ary 5 naratra tany Somalia omaly alatsinainy no fipoahana fiara iray voasesika bomba tao afovoana tsena. Tao Mogadiscio renivohitry Somalia no nisehon'ity asa fampiororona ity raha ny fanampim-baovao avy tamin'ireo mpitandro ny filaminana. Talohan'ity fipoahana tao Mogadiscio ity anefa dia nisy fiara iray no ahiahin'ny mpitandro ny filaminana tany Kaogode. Nasaina nidina tao anaty fiara ilay mpamily ary no adediny izy rehefa nitranga ny fipoahana. Raha ny fanadihadiana natao dia fihetsika fanaon'ny Islam Shebab ny fampiororona tahaka izao. Ny taona 2017 no efa nahitana tranga toy izao tao amin'ny tsena tao Kaogode io ary 7 no maty tamin'izany. Mbola eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany miasimba ny tontolo iainana maneran-tany. Anisan'izany ny ala ny Brezila amin'izao fotoana izao manodidina ny 707 kilometatra tora-droa ny atiala efa rava. Tao anatin'ny herintaona tafiakatra hatramin'ny 420 ny tany fanimbana ala tany Brezila raha araka ny nambara ny fitoeram-pikarohana any toerana. Teo anelanelan'ny volana Aogositra 17 sy ny volana Aogositra 18 dia ala ny refy 707 kilometatra tora-droa no simba tany Amazonia izay tombanina ho mitovy amina kianja fanaovam-baolina iray tapitrisa. Antony mahatonga izany ny fitrandrahana tsy ara-dalàna. Etsikilany manahy ireo fikambanana miaro ny tontolo iainana fa mbola nampitrotraka ny fahasimbana ny fahatongavan'ny Jair Bolsonaro eo amin'ny fitondrana. Ity filoham-pirenena avy amin'ny antoko ankavanana ity izay manana fandaharana asa ny ampiena ny fitoerana hoarovana sy ny toerana natokana ho an'ny indiana. Tsy afaka idikizo anampin'ny gouvernemanta anambara fa miavitsy ny ala ty aminay izahay. Gouvernemanta izay tsy resy lahatra amin'ny fanarahan'ny Paris na fiovany toetry ny andro akory. I Brezila dia nisan'ireo fitaratra amin'ny resaka fiovany toetry ny andro. Mety mampalahelo raha toa ka hovaina izany. Marina fa mitanany 80% ny ala amazoniany Brezila izay sokajiana ho avokafoky ny planeta ary ahitana ireo ala samihafa. Irena koa no amaranantsika ny fiarahana eto amin'ny tapany voalohany. Ny tapany faharoa no miandry anao indray. Miodidina ny valana aretina kitrotro izay miparitaka amin'izao fotoana izao indray ny fampianarana teny anglisy ho amin'ny androany. Ny renivohitry Cameroun no nanontaniana ao anatin'ny ianao. Ny fomba nentin'ny Robert Marchand ilay mpiazakazaka amin'ny bisikileta lehibe indrindra nankalaza ny 17 taona no entina ao anatin'ny insolite. Ireo zanam-pandarana telo ireo no miandry anao anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ny Andry Lalain'Andriamasy sy Francis Turbo ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray.